Aleloia. Aleloia. Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano indray hatratramin'ity andro androany ity. Isaorantsika ny Tompo satria nahatratra an'izao alina izao indray isika. Voalohany indrindra antsika dia hanantona ny Tompo hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'i Jesosy tamin'ity andro androany ity. Mety maro ny zavatra nataontsika nampisaraka antsika tamin'Andriamanitra. Hifona antsika hibebaka. Aleloia. Jesosy malala ô, manantona Anao izay Jesosy amin'izao alina izao. Manantona Anao izay Jesosy satria mpanota tsy mendrika. Manantona Anao izay Jesosy satria miovaova izay Jesosy ô, tsy mendrika na ny fiteninay na ny fijerinay. Ny fonay Jesosy ô maloto, ny fijerinay Jesosy ô maloto, ny famindranay, ny fandehanay Jesosy ô dia tsy araka ny sitraponao. Mifona Jesosy eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy ô, mamelà ny fahotako Jesosy ô. Tsy mendrika na niantso ny anaranao, tsy mendrika na niantso ny anaranao. Mpanota Jesosy ô. Tiako shikalba. Kira basika re baba ba. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Dada malala mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô, manatona ny seza fiandriananao. Jesosy ô, mifona Jesosy ô, amin'izay rehetra nataoko Jesosy ô, ny amin'ny fieritreretana maloto, ny amin'ny fo maloto, ny amin'ny fijery maloto, ny fandrenesana Jesosy ô, na teny an-dalana, tany am-piasana Jesosy ô, ny hira nohenoina, ny teny renesinay, nandoto ny tempolinao Jesosy ô, ka dia ifonako eto anatrehanao. Iarkaba kirababa, ibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô. Fona amin'ny fahatezerana, fona amin'ny teny diso tafahoatra loatra Jesosy ô. Mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko Jesosy ô. Diova fa keloka, diova fa fahotana Jesosy ô. Diova fa keloka fa fahotana Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Manantona Anao diovinao Jesosy ô. Manantona Anao diovinao Jesosy ô. Diovy ny foko Jesosy ô fa keka fampahotana. Diovy ny foko fa keka fampahotana. Jesosy ô sasao ny fijeriko Jesosy ô. Diovy ny fijeriko Jesosy ô. Diovy Jesosy ô ny lelako Jesosy ô maloto. Ny fisaintsainako Jesosy ô feno loto Jesosy ô ibebako eto anatrehanao. Ifonako eto anatrehanao mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Diovy afakeriko afa-pahotana. Diovy afakeriko afa-pahotana. Jesosy ô. Havaozy indray ny fifandraisako aminao Jesosy ô. Havaozy indray ny fifandraisako aminao Jesosy ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Ny amin'ny nataoko rehetra Jesosy ô. Ka nanimba ny tempolinao. Nanimba ny tempolinao. Mifona Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Ny amin'ny toe-poko, toe-panahiko Jesosy ô. Raha lavitra Anao, raha lavitra Anao Jesosy ô. Tompo ô, mibebaka, miverina Aminao aho Jesosy ô. Miverina Aminao, manatona Anao Jesosy ô. Mifona amin'ny fangatsiahana ara-panahy, mifona Jesosy eto anatrehanao. Ny amin'ny tsy fahampiam-bavaka, ny tsy famakiana ny teninao, mifona Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Aoka Ianao hanadio anay. Aoka Ianao hanasa anay Jesosy ô amin'ny helokay rehetra, amin'ny otanay rehetra. Tsy manana afa-tsy Ianao izay Jesosy ô. Tsy manana afa-tsy Ianao izay Jesosy malala ô. Ianao no Tomponay, Ianao no Rainay, Ianao no Mpanjakanay. Tsy akory masiako shikara baba. Mifona Jesosy ô. Diova afa-keloka, diova afa-pahotana. Jehovah afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy amin'ny fandehanana amin'ny. herin'ny tenanay, ny herin'ny fahaizanay, tsy nanontany Anao, tsy nandiaraka ny sitraponao, hifona Jesosy, hifona Tompo Malala ô. Mandohalika eto anatrehanao, mandohalika eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, diovy ny foko Jesosy ô, diovy ny foko Jesosy ô, esory Jesosy ny loto rehetra, esory Jesosy ny loto rehetra, esory Jesosy ny loto rehetra, izay manavesatra ny foko, izay mandoto ny foko, Jesosy ô mifona, Jesosy ô mivaozo indray, Jesosy ô ny fifandraisako aminao, Tompo ô mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy ô ny amin'ny fomba fiteny, ny amin'ny fijery, ny amin'ny fieritreretana, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny heloko Dada malala, mamelà ny heloko Dada malala, mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy ô, diovy aho Jesosy, amboaro aho Jesosy, tefeo aho Jesosy, maloto ny foko, maloto ny fisainako, maloto ny fieritreretako Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, amboaro aho Jesosy ô, amboaro aho Jesosy ô, mbola lavitra anao. Amboaro aho Jesosy ô fa mbola lavitra Anao, mbola lavitra Anao Jesosy ny fiainana ara-panahiko. Jesosy malala ô mifona Tompo ô, havaozy indray ny fifandraisako Aminao Jesosy malala ô, fonako izay rehetra noraisin'ny tanako nalehan'ny tongotro Jesosy ô. Esory ny fieritreretana maha olombelona ahy Jesosy ô. Esory ny fieritreretana ny zavatry ny tany Jesosy ô. Satria izany ny efitra mampisaraka ahy aminao. Hibebahako eto anatrehanao. Aoka ny fieritreretako hifantoka any aminao Jesosy ô. Aoka ny fieritreretako hifantoka any aminao Jesosy ô. Hifona Jesosy ô. Hifona Dada malala ô. Jesosy ô. Mama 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 mama. Rarararararara. Fona Jesosy. Afatoa any aminao ny fisainako Jesosy. Afatoa any aminao Jesosy ny fieritreretako Jesosy. Aza averana lavitra anao. Aza averana lavitra anao Jesosy. Ka dia mifona Jesosy a, mifona mamindrafo, mifona mamela ny heloko, mifona Jesosy a, diovy tanteraka ny foko Jesosy a, diovy tanteraka ny foko Jesosy a, diovy Jesosy ny fisainako, diovy Jesosy ny lelako, diovy Jesosy ny tanako ny tongotro. Diovy aho Jesosy malala ô. Madio tanteraka Jesosy ô. Haleloia. Haleloia Jésus. Akany amin'iza moa izay Jesosy? Akany amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao? Aminao no tena misy fiainana Jesosy ô. Anao no tena misy fiainana Jesosy ô. Aminao no misy ny fahasambarana Jesosy ô. Koa mamelà ny heriko Jesosy ô. Mamelà ny heloko Jesosy malala ô. Esory Jesosy ny enta-mavesatra rehetra, ny ota miverimberina rehetra Jesosy ô, finahako eto anatrehanao. Jesosy ô, diovy Jesosy ô ny lelako Jesosy ô. Ny teny rehetra nivoaka amin'io lelako io dia bebahako eto anatrehanao. Ny teny rehetra naloakan'ny vavako ibebahako eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy ô. Mamindrafo Dada malala ô. Mamindrafo Yahweh. Mamindrafo Yahweh. Mamindrafo Yahweh. Mamindrafo Jesosy ô. Diovy ny tanako Jesosy ô. Izay rehetra noraisin'ny tanako Jesosy ô. Izay rehetra nosoratan'ny tanako Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao. Ny nalehan'ny tongotro Jesosy ô, ka tsy nankasitrahanao. Fony eto anatrehanao ny fizahozahoana, ny fireharehana, ny fihatsaram-belatsihy, ny avonavona, fanandratan-tena. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, ny fihatsaram-belatsihy, ny teny maloto rehetra, ny teny avonavona, ny teny lela mandainga rehetra Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Satria Ianao ilay mpamindra fo, mpamela heloka Dada ô. Jesosy ô, mamindrà fo Dada ô. Mamelà ny heloko. Mamelà ny heloko Jesosy. Haleloia. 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 Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy mpamindra fo. Jesosy mpamela heloka. Jesosy be fitiavana. Jesosy be fitiavana. Jesosy mpamindra fo. Mpamindra fo ny heloka rehetra ianao Jesosy. Mpamindra fo ianao Jesosy. Jésus. Tsy eo Jesosy. Tsy eo ny fanahinay Jesosy. Tsy eo ny fanahinay Jesosy. Mba tsy ho voafatotry ny ota izay. Satria ny hevitra mampisaraka anay aminao Jesosy dia ny fahotanay. Ny fahotanay ny hevitra mampisaraka anay aminao Jesosy. Mamelà ny heloko Jesosy. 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 Alléluia. Amen. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika hangataka ny ran'i Jesosy. Hanadio antsika, hanasa antsika satria tsika dia voavidin'i Jesosy tamin'ny rany. Ny rany no mamindra fo amintsika, manadio antsika hiala ny fahotana rehetra ka tsy hiverenantsika intsony. Angataka antsika rà Jesosy hanadio ny tenantsika manomboka amin'ny lohantsika ka hatrany amin'ny faladiantsika. Angatahantsika rà Jesosy hanadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinantsika rehetra. Aleloia. Jesosy malala. Mbola indreto izay mandohalika eto anatrehanao. Jesosy malala. Mangataka ny rànao aho Jesosy. Ny rànao Jesosy hanadio ahy. Ny rànao Jesosy hanasa ahy. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Ny rànao Jesosy ô manadio ny lohako, ny kiranako, ny fisainako, ny fieritreretako. Rànao Jesosy ô. Rànao Jesosy ô manadio ahy. Rànao Jesosy ô manasa ahy. Rànao Jesosy ô manadio afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ilay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ilay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema. Manadio manasa ahy. Manadio manasa ahy. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ilay rànao Jesosy ô manadio ny lohako, manadio ny kiranako, manadio ny masoko, manadio ny lelako, manadio ny sofiko. Manadio ny molotro, ny lelako, Rànao Jesosy ô, Rànao aho Jesosy ô, ny Rànao Jesosy ô, ny Rànao Jesosy ô manasa, ny Rànao Jesosy ô manadio ahy, ny Rànao Jesosy ô manasa, ny Rànao Jesosy ô manadio ny ny lohako, ny voloko, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, koriana ny Ràn'i Jesosy, koriana ny Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy mikoriana, Ràn'i Jesosy mikoriana eto, mikoriana amin'ny vatako manontolo, manomboka any amin'ny voloko, ny amin'ny lohako, ny amin'ny kiranako, ny amin'ny fieritreretako, ny amin'ny fieritreretako rehetra, fijeriko. Ràn'i Jesosy manadio, Ràn'i Jesosy manadio, Ràn'i Jesosy manasa, manasa ny sofiko, manasa ny tanako, manasa ny tongotro, Rànao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô, manasa ny foko, manasa ny foko ny ranao Jesosy ô, ay ran'ny zanak'ondry Jesosy Krima, ay ran'ny zanak'ondry Jesosy Krima, ay ranao Jesosy ô manadio manasa, ay ranao Jesosy ô manadio manasa, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny lelako, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny sofiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tanako. Ny ranao Jesosy ô manadio ny tongotro, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa, manadio manasa, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manasa, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'i Jesosy manadio manasa. Ny ràn'i Jesosy manasa, ny rànao Jesosy ô manasa, ny rànao Jesosy ô manadio ahy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manasa, ràn'i Jesosy manadio ahy, rànao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manasa, Ranao Jesosy ô manasa, Ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, diovy amin'ny Ranao aho Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio ahy, Ranao Jesosy ô manasa, Ranao Jesosy ô manadio ahy, Ranao Jesosy ô manasa, diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, diovy amin'ny Ranao aho Jesosy ô. Ilay Ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Ny ran'ny zanak'ondry Jesosy kilema, ny ran'ny zanak'ondry Jesosy kilema, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manadio ahy, ny ranao Jesosy ô manasa, asao amin'ny ranao Jesosy ô, asao amin'ny ranao Jesosy ô, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô manasa, manasa Jesosy ô ny masoko, manasa ny sofiko, manasa ny lelako, manasa ny foko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô sofiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy ô manadio ahy, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ny ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy, ny ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy. Diovy amin'ny ranao Jesosy Azaho amin'ny ranao Jesosy Ranao Jesosy manasa Jesosy ny lotoko rehetra Ny ranao Jesosy mikoriana manadio ny tenako manontolo Jesosy Ny tanako, ny tongotro, ny sofiko, ny lelako Ran'i Jesosy manadio ny fisainako Ran'i Jesosy manadio ny fieritreretako Ran'i Jesosy manadio ny tenako manontolo. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô malaza, Ranao Jesosy ô malaza, Ranao Jesosy ô malaza, diovy amin'ny Ranao Jesosy, diovy amin'ny Ranao Jesosy. Zaho amin'ny Ranao aho Jesosy. Ty Ranao rery ihany Jesosy ô no manadio ahy. Ranao rery ihany Jesosy ô no manasa. Ranao rery ihany Jesosy ô no manafaka ny fahotako rehetra. Jesosy maty ianao teo Kalvary ho fanavotana ahy. Maty ianao ny teo amin'ny hazo fijaliana tao Getsemane. Nijaly niatrany mafy Jesosy ô noho ny amiko Jesosy ô. Tompo malala ô, tsy avelako ianao raha tsy manadio ahy. Tsy avelako ianao Jesosy ô raha tsy manadio ahy amin'ny ranao. Jesosy ô, sasao aho. Sasao Jesosy ô ny fanahiko. Diovy amin'ny ranao ny fanahiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny vatako, ny tenako. Zao amin'ny ranao Jesosy ô. Zao amin'ny ranao Jesosy ô. Ra zanak'ondry Jesosy Kilema. Ran'ny Zanak'ondry Jesoa Kristy manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Asao amin'ny ranao aho Jesosy, asao amin'ny ranao aho Jesosy. Ny ranao manadio manasa, ny ranao manadio manasa. Hanasa ny fieritreretako, hanasa ny fieritreretako, hanasa ny fijeriko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ahy. Manasa ny ranao Jesosy, manasa ny ranao Jesosy. Asao amin'ny ranao aho Jesosy, asao amin'ny ranao aho Jesosy. Ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema. Tsy hiova fa-keloka Jesosy ô, tsy hiova fa-pahotana Jesosy ô. Aoka ny ranao hanasa Jesosy ô, ny ranao hanadio ahy tanteraka Jesosy ô. Hiala ny loto rehetra, hiala Jesosy rehetra tsy avy aminao, tsy nambolenao rehetra. Hiongotra Jesosy hatramin'ny fakany, satria ny ranao Jesosy ô dia manadio manafaka anay, manafaka anay amin'ny geja, amin'ny fatra. Rà Jesosy manadio ny foko, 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 Rà Jesosy manadio ny foko. Rà Jesosy manadio ny masoko, Rà Jesosy manadio ny lelako, Rà Jesosy manadio ny sofiko, Rà Jesosy manadio ny tanako, Rà Jesosy manadio ny tongotro, Rà Jesosy manadio ny foko, diovy amin'ny rànao Jesosy, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy manadio ahy, Rà Jesosy manasa ahy, Rà Jesosy manadio ny tenako, manadio ny tenako manontolo Rà Jesosy. Rà Jesosy manadio ny tenako, Rà Jesosy manadio ny tanako, Rà Jesosy manadio ny tongotro, Rà Jesosy manadio ny masoko, Rà Jesosy manadio ny sofiko, Rà Jesosy manadio ny voloko, Rà Jesosy manadio ny vatako manontolo. Tempolinao aho Jesosy, tempolinao aho Jesosy. Aoka ny ranao Jesosy hanadio ahy, hanadio ny sofiko Jesosy, hiala ny loto rehetra amin'io sofiko io, hiala Jesosy ny kira rehetra masoko io, ranao Jesosy ô manadio, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manadio, ranao Jesosy ô manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô ny tenako, sasao amin'ny ranao Jesosy ô ny vatako, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny zanak'ondry Jesosy Kilema. Ra zanak'ondry Jesosy Kilema, Ra zanak'ondry Jesosy Kilema, manadio manasa Ray, manadio manasa Ray, manadio manasa Ray, manasa ny tenako manontolo, manasa ny tenako manontolo, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra ny zanak'ondry, Ra ny zanak'ondry Jesosy Kilema, manadio manasa Ray, manadio manasa ny tenako. Ny tanako, ny tongotro, ny lelako, ny masoko, ny sofiko, Ra Jesosy, manadio ahy Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, koriana amin'ny tenako manontolo, koriana amin'ny tenako manontolo ny Ranao Jesosy. Ra ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, Ra ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, Ra ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa. Sao amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao Jesosy, ranao manasa, ranao manadio, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, manadio ny lelako, manadio ny sofiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio Jesosy ny fisainako, ny fieritreretako, ny fijeriko, ny fiteniko, ny lelako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy manadio ny lelako, Ran'i Jesosy manadio ny lelako, Ran'i Jesosy manadio ny lelako, Ran'i Jesosy manadio ny tanako. Ràn'i Jesosy manadio, Ràn'i Jesosy manadio, Ràn'i Jesosy manasa, Ràn'i Jesosy manasa, Sao amin'ny rànao Jesosy, Sao amin'ny rànao Jesosy, Sao amin'ny rànao Jesosy, Ràn'i Jesosy manadio manasa, Ràn'i Jesosy manadio manasa, Ràn'i Jesosy manadio manasa, Rànao Jesosy manasa. Rànao Jesosy ô manasa. Ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manadio, manadio ny tanako, manadio ny tanako. Ny loto rehetra amin'ny tanako, ny loto rehetra amin'ny tanako, diovin'i Jesosy amin'ny rany, diovin'i Jesosy amin'ny rany, ny lelako Jesosy ô, ràn'i Jesosy manadio, ràn'i Jesosy manadio ny lelako, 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 Rànao Jesosy ô manasa ny lelako, Rànao Jesosy ô manasa ny lelako, Rànao Jesosy ô manasa ny sofiko, Rànao Jesosy ô manadio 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 ny sofiko, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy manadio ny sofiko, Ràn'i Jesosy manadio ny sofiko, Ràn'i Jesosy manadio ny foko, Ràn'i Jesosy manadio ny foko. Ny rànao Jesosy ô lay masina, lay rànao Jesosy ô mahery, lay rànao Jesosy ô manafaka, lay rànao Jesosy ô manasitrana, manadio ny tenako, manasa ny tenako, manasa ny vatako manontolo, hanomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Rànao Jesosy ô manasa, rànao Jesosy ô manadio, rànao Jesosy ô manadio, rànao Jesosy ô manasa. Asao amin'ny rànao aho Jesosy, sasao amin'ny rànao aho Jesosy. Ny rànao Jesosy ô manadio, ny rànao Jesosy ô manasa, ny rànao Jesosy ô manadio manasa ny tenako manontolo. Ilay rànao tsisy kilema Jesosy ô, ilay ràn'ny Zanak'ondry tsisy kilema Jesosy ô, manadio manasa Jesosy ô. Rànao Jesosy ô manasa, rànao Jesosy ô manasa, rànao Jesosy ô manadio, rànao Jesosy ô manasa ny fanahiko, manasa ny lelako, manasa ny masoko, manasa ny sofiko, manasa ny tanako, ny tongotro, rànao Jesosy ô, rànao Jesosy ô. Mikoriana amin'ny tenako manontolo, mikoriana amin'ny vatako manontolo, mikoriana amin'ny vatako manontolo ny rànao Jesosy ô. Ilay rànao Jesosy ô, ilay rànao tsisy kilema, ilay rànao masina, ilay rànao mahery, ilay rànao manafaka, ilay rànao manasitrana, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ilay ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, manadio manasa, manadio manasa. Manasa ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Diovinao amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy. Ilay ràn'ny Zanak'ondry Jesoa Kilema, ilay ràn'ny Zanak'ondry Jesoa Kilema, ilay ràn'ny Zanak'ondry Jesoa Kilema. Ràn'ny Zanak'ondry Jesoa Kilema, Jesosy ô, rànao manadio, ny rànao manasa, rànao manadio, rànao Jesosy ô, rànao Jesosy ô, manasa ny rànao, manasa ny rànao, manadio ny rànao, manasa tanteraka ny rànao Jesosy ô. Haleloia. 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 Ankehitriny izay Jesosy ô dia hisotro ny ranao. Ankehitriny izay Jesosy ô dia hisotro ny ranao satria ny ranao dia mitondra fiainana ho anay, hery ho anay, tanjaka ho anay, fanasitranana ho an'ny fanahinay. Ka dia sotroiko Jesosy ô ny ranao. Sotroiko Jesosy ô ny ranao. Ny ranao Jesosy ô sotroiko. Ny ranao Jesosy ô sotroiko. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô satria Ianao Jesosy ô no manafaka sy manasitrana Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao sotroiko Jesosy ô. Sotroiko ny rany Jesosy. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy. Rany Jesosy. Rany Jesosy. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy. Sotroiko ny rany Jesosy. Rany Jesosy. Rany Jesosy. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy. Rany Jesosy sotroiko. Rany Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao mahery. Ranao le masina. Aoka ny ranao Jesosy ô tsy hifangaro. Ranao Jesosy ô dia tsy mifangaroharo. Sotroinay ny ranao Jesosy ô. Sotroina ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô dia ra masina. Ra masina. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko ny rany Jesosy. Sotroiko ny rany Jesosy. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny ranao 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 Jesosy. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Miditra aty anatiko. Miditra aty anatiko. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Dada. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ilay ran'ny zanak'ondry manasitrana, ilay ran'ny zanak'ondry manafaka, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko, sotroiko ny ranao Dada, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Haleloia. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy. Koriabasika rababababa. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroiko ny ràn'i Jesosy, rànao Jesosy. Rànao Jesosy ô sotroiko, rànao Jesosy ô sotroiko, rànao Jesosy ô sotroiko, rànao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô. Mahita trano meuble may aho, mahita trano meuble misy afo. Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao Jesosy ô, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, ran'i Jesosy manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ranao Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Haleloia. Ranao Jesosy sotroinay. Ranao Jesosy sotroinay. Ranao Jesosy sotroinay. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy mitondra fiainana ho ahy. Mitondra Hery ho ahy, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko Jesosy ô. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy hanodidina Jesosy anay, ranao Jesosy ô sotroinay, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Haleloia. Haleloia. Manadio manasa anay ny ranao Jesosy. Manadio manasa ny fananay ny ranao Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Saotra Jesosy. Saotra ny amin'ny ranao maimaimpoana. Saotra ny amin'ny ranao tsy vidiana vola aman-karena. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika amin'izao fotoana izao, amin'ny trano misy antsika, toerana misy antsika eo, afafazo ny ran'i Jesosy. Haleloia. Afafazo manodidina ny toerana misy antsika. Jesosy ô, ny ranao ilay mahery, ny ranao tonga afo. Ny ranao Jesosy hanodidina an'izao trano izao. Afafiko Jesosy ny ranao amin'izao trano izao. Afafiko Jesosy ny ranao. Afafiko Jesosy amin'ny ranao Jesosy izao trano izao. Ny atmosfera amin'izao trano izao Jesosy ô. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Afafiko ny ran'i Jesosy, afafiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy afafiko amin'izao toerana izao, ran'i Jesosy afafiko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy afafiko amin'izao trano izao, afafiko amin'izao toerana izao, any amin'ny toilette afafiko ny rano, any an-dakozia afafiko ny rano, amin'ny chambre ny rano afafy, afafy ny rano Jesosy ô, rano Jesosy ô, rano afafy amin'izao toerana izao Jesosy ô, rano afafy amin'izao toerana izao Jesosy ô, ny rano afafy Jesosy ô, ka ianao nanjaka eto Jesosy ô, izay rehetra code miafokafona rehetra amin'izao trano izao doro amin'ny ranao Jesosy ô, izay rehetra miafokafona rehetra amin'izao toerana izao Jesosy ô, doro amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao mandoro, ny ranao tonga afo, ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy ô, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao manadio manasa. Ranao Jesosy ô, hadio hanasa anay. Ranao Jesosy afafy amin'ny toerana misy anay. Ranao Jesosy afafy amin'ny toerana misy anay. Ranao afafy amin'ny atmosfera amin'izao trano izao Jesosy ô. Ranao ny afafy Jesosy amin'izay fitaovana ampiasaiko Jesosy ô. Ny telefaona, ny television. Ny bavy, ny rano Jesosy afafy. Rano Jesosy afafy. Rano Jesosy afafy. Rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy amin'ny atmosfera amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy. Amin'izay rehetra raisin'ny tanako, amin'izay rehetra alehan'ny tongotra, ny ranao Jesosy. Manadio manasa ny ranao, manadio manasa ny ranao. Ranao Jesosy, ranao mahery Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao atmosfera amin'izao trano izao. Rany Zanak'ondry, rany Jesosy, rany Jesosy, rany Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao. Rany Jesosy. Rany Jesosy, rany Jesosy manala ny vesatra rehetra amin'izao trano izao, manala ny lourdeur rehetra. Rany Jesosy asperge. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, j'asperge, j'asperge ton sang Papa. Ranao Jesosy afafiko, ranao Jesosy dia afafiko, ranao Jesosy dia afafiko, afafiko amin'izao toerana izao. Tompo ny ranao manadio, manamarina, manamasina anay. Ny ranao ikoriana amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao ilay mahery, ny ranao tonga afo, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manasa manadio anay, ranao Jesosy ô, Haleloia, Haleloia Jesosy ô, Haleloia. Misaotra amin'ny ranao Jesosy. Misaotra amin'ny ranao Jesosy ao mameno izao toerana izao. Misaotra amin'ny ranao Jesosy ao miaro ny tolam-baravaranay, ny trano misy anay. Misaotra amin'ny ranao Jesosy satria en sécurité izay rehefa eo ny ranao. Ny amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, amin'ny varavarana. Ny ranao Jesosy, ny ranao no miaro anay. Ny ranao Jesosy ao manodidina anay. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Mikoriana manadio ny tenako, ranao Jesosy. Diovy Jesosy ô. Diovy Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao Jesosy ô manodidina anay manontolo amin'ny toerana misy anay, ny trano misy anay, ny tenanay. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Alléluia, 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 Alléluia. Amen, Amen, Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika, mangataka antsika ny Fanahy Masina. Fanahy Masina hidina hameno antsika eto. Fanahy Masina hameno antsika. Fanahin'ny Ray ilay namantsika. Aleloia. Izy no hiaraka amintsika, Izy no eo akaikintsika mandrakariva. Ka andeha tsika izany hangataka ny Fanahy Masina hidina eto. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina amin'izao toerana izao, Fanahy Masina manatreha an'izao toerana izao, Fanahy Masina midina, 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 midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fanahy Masina mino an'izao toerana izao. Fanahy Masina hanova ny atmosfera amin'izao trano izao. Fanahy Masina midina ianao. Eto ianao manatrika anay amin'izao scène izao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Hamarino izay masino re Fanahy Masina. Ary koshika baba. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina anatrika anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Dia Fanahy Masina. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faran'ny dianay. Fenoy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina. Midina mamenoa anay. Mamenoa anay Fanahy Masina. Midina hiteny aminay. Midina hiaraka aminay. Midina Fanahy Masina. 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 Midina ameno an'izao toerana izao ianao. Ameno banga rehetra ianao Fanahy Masina. Ameno ny banga rehetra ianao Fanahy Masina. Fenoy anao izay. Feno anao izay. Haleloia. Koria basia karaba baba. Ye karia basikara. Koria baba. Oria basia karukushikara baba. Koria basikara baba baba baba. Riabasia karabababababa. Aleloia, aleloia, Fanahy Masina midina. Fanahy Masina eto ianao, Fanahy Masina. Aleloia. Koria baba. Oria baba baba. Rababababababa. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina mirotsaina. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina mino anay. Dina Fanahy Masina hidina eto. Fotoananao izao. Fotoananao izao Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Aleloia, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Jesus. Kita baba sira. Rababababababa. Dina Fanahy Masina. Ye rabababa. Horia basiakaria baba. Karia hosekara baba. Midina Fanahy Masina. Midina mino anay amin'izao ora sy fotoana izao. Midina hitarika anay amin'ny vavaka samihafa Fanahy Masina. Midina manatreha anay. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra fa manatrika anay tokoa ianao Fanahy Masina. Misaotra fa eto ianao. Haleloia. Haleloia. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy. Tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina hitarika anay. Tiana Fanahy Masina hitarika anay amin'ny fiderana. Tiana Fanahy Masina. Haleloia. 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 Mangataka antsika mba tena. Ho mpanompon'i Jesosy. Azony ampiasaina amin'ny zavatra rehetra. Irahana. Angatahantsika amin'ny Tompo izany izay. Aleloia, angatahantsika amin'ny Fanahy Masina mba ho mpanompo mahatoky tsika amin'izay rehetra ampanaoviny antsika, amin'izay rehetra ataontsika. Aorian'izay tsika dia manolo-tena. Jesosy malala ô, manantona Anao izay. Mbola mangataka izay Jesosy ô mba tena ho ampiasainao ho zanakao. Mba tena ho mpanompo ampiasainao sy mahatoky izay Dada malala. Aoka ho feno ny Fanahinao Masina mandrakariva izay. Ny Fanahinao Masina mandrakariva hitarika anay. Ny Fanahinao Masina hatrany no hanazava anay. Aleloia. Ary ndre izay Jesosy ao manolo-tena amin'izao fotoana izao. Manolotra ny tenanay ho tempoly masina anjakanao. Tempoly masina itoeranao. Tempoly masina itoeranao. Koa midina Jesosy ato anatinay. Midina Jesosy ato anatinay. Avia Jesosy ô, manjakà aty anatiko. Manjakà aty anatiko. Manjakà aty anatiko. Manjakà Jesosy ô fahanao aho. Anjakao Jesosy ô fahanao aho. Anjakao Jesosy ô fahanao aho. Anjakao Jesosy ô ny fiainako rehetra. Anjakao Jesosy ô. Anjakao ny fiainanay. Anjakao Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen, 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 amen. Efa avy nivavaka antsika izay rehetra rehetra nataontsika teo izay an. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Vavaka narahantsika mandritra ny 3 andro, izay izany tian'ny Fanahy Masina ho ataontsika. Vavaka mitohy mandritra ny 3 andro. Amen. Hanaraka fiderana antsika amin'izao fotoana izao. Fiderana fanandratana ny anaran'ny Tompo, Tompo Mpanjakan'ny mpanjaka. Aleloia. Asandratra antsika izy, ho deraintsika izy amin'ny fiderana izay omeny antsika eto. Aleloia. Je qu'on adore Dieu pendant quelques minutes. Alléluia. Shalom. Shalom. Devant nos mêmes un jour, toute l'église levait la main et adorer Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix, prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint Tu es saint dans l'univers. Tu es saint pour toujours Adonai Eloheinu, tu es saint. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint, Tu es saint. Everything. Holy, holy, Hallelujah. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy El Shaddai. Holy. Qui est digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré de tous nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi des rois, tu es digne. Seigneur, Seigneur Jésus, tu es digne. Moi. Par ta main puissante, même si dénoncé aux yeux des chaînes, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. En Jésus seul, je me confie. Il me donne force calme, Puissance, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Et tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Abrite-moi sous tes ailes. Couvre-moi Par ta main puissante, même si les océans se déchaînent, Je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. En Jésus seul, je me confie. Il me donne force calme, puissance, même si les océans se Alléluia. Je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille. Car tu es là, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille. Car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Alléluia. Misaotra ny Tompo. Misaotra an'i Jesosy tsika. Amen. Misaotra ny Tompo tsika amin'izay fiderana izay an. Hita amin'ny tenin'Andriamanitra fohy tsika dia rehefa avy eo tsika miditra mivavaka. Haleloia. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra anao lehibe indrindra Tompo ny amin'izay rehetra nataonao teto tamin'ny fiandohana ary ankehitriny ihany koa Jesosy. Raha nanaraka ny teninao izay dia mbola mangataka ny fanahinao masina hiasa amiko hanendry ny lelako Jesosy. Jesosy. Manatreha Anao, manatreha Anao Fanahy Masina. Aoka ny nofoko rehetra hangina fa Ianao no hiteny. Haleloia. Teneno aminay Ianao Jesosy. Teneno aminay Ianao Jesosy araka ny tianao ambara. Tenena Fanahy Masina. Anaro izay. Teneno izay, amboaro izay. Satria zanakao. Haleloia. I worship you, Miss Holy, Holy, oh. Name is holy. Oh. Lord is holy, holy, Lord. Holy name is holy, holy. Holy. Holy Lord. Teneno aminay Ianao Jesosy a. Teneno araka ny nampendra fonao. Teneno Fanahy Masina. Teneno Fanahy Masina. Haleloia. Lord. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen, amen, amen. Misaotra ny Tompontsika amin'izay fanatrehany izay an. Ny amin'ny fiderana, ny amin'ny vavaka. Dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Vakintsika ao amin'ny Salamo an. Tenin'Andriamanitra fohy, Salamo. Salamo 73, Salamo, Salamo faha 73 a. Hovakintsika. Manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra mahasoa ny Israely tokoa, dia ny madio fo. Fa izaho dia saiky nibolisatra ny tongotro, saiky solafaka ny diako. Satria nialona ny mpirehareha aho raha nahita ny fiadanan'ny ratsy fanahy. Fa tsy misy fanaintainana amin'ny fahafatesany, ary fatratra ny heriny. Tsy mba misy manavesatra azy tahaka ny olona sasany, ary tsy mba azom-pahoriana tahaka ny olon-kafa izy. Dia izany no iambozonany rehareha toy ny rojo sy itafiany fahalozana tahaka ny lamba. Bongo-tavy ny masony, miloatra ny hevitry ny fony, manazimbazimba izy ka miresaka fampahoriana an-dolompo. Avo vava izy. Manao vava manakatra ny lanitra izy, ary ny lelany mandeha na mitety ny tany, izany no itodian'ny olony hankany aminy. Ary rano be no gohin'ireny, ka hoy izy, Ataon'Andriamanitra ahoana no fahalalana? Ary manam-pahalalana va ny Avo Indrindra? Indro ireny dia olona ratsy fanahy. Miadana mandrakariva izy ka mitombo harena. Foana mihitsy ny nanadiovako ny foko sy ny nanasako ny tanako tamin'ny fahamarinana. Azom-pahoriana mandritra ny andro aho ary faizina isa-maraina. Raha tahiny aho nanao hoe hiteny izany aho dia ho namitaka ireo zanakao. Dia nieritreritra ta hahalala izany zavatra izany aho, kanjo sarotra teo imasoko izany, mandra-piditro tao amin'ny fitoera-masin'Andriamanitra. Ka mihevitra izay ho farany, eo amin'izay mahasolafaka tokoa no ametrahanao azy, ary aripakao ho ringana izy, ay hia rava indray mipi-maso izy, levona izy matin-javatra mahatahotra izy, tahaka ny anaovan'ny olona ny nofiny ho tsinontsinona, dia tahaka izany ny Tompo no anaovanao ny endrik'ireny ho tsinontsinona raha mifoha ianao. Andininy faha-22, Dia ketrina aho ka tsy nahalala, eny, biby teo anatrehanao aho, nefa izao dia eo aminao ihany mandrakariva. Mihainoa, mihazona ny tanako ankavanana ianao, ny saina omenao no hitondranao ahy, ary rehefa afaka izany dia horaisinao ho amin'ny Andriamanitra aho. Iza no ahy any an-danitra? Ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Fa indro very fa indro very izay izay lavitra anao, ary ringanao izay rehetra ary ringanao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao. Fa izaho dia ny ho akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao Tompo Andriamanitro no nataoko. Aroko. Amena. Amena. Aroko mba hilaza ny asanao rehetra. Io zany no teny nomen'ny Tompo antsika zany hoe fampaherezana kely zany dia ny fampaherezana omen'ny Tompo antsika zany ny manoloana ny ratsy fanahy. Ny ratsy fanahy izay tenenina eto dia nambinina, nambinina ihany koa izany izy ireo, ambinin'Andriamanitra amin'izay rehetra ataon'izy ireo. Dia indraindray izany tsika mijery an'ireny dia indraindray tsika tafalatsaka izany raha vao mijery an'ireny tsika. Lasa handeha ny fieritreretantsika fa manao ahoana ny olona ratsy fanahy ambinina, kanefa izany Andriamanitra manome fotoana an'izy ireny, avelany mihitsy izany ny fotoana hisy fotoana mba ahafahan'izy ireo mibebaka izany, miomana hihaona amin'Andriamanitra. Izay no hahatonga an'azy amin'ny farany miteny hoe iza no any an-danitra hoy izy. Iza no any an-danitra? Iza no mba mangetaheta ny ho any an-danitra? Izay izany ny tenin'i Jesosy amintsika hoe raha ho any an-danitra izany tsika dia tsy mila mijery, tsy mila mijery ny manodidina antsika satria ny manodidina antsika dia maro ireo mbola tsy mahalala an'i Jesosy dia mandeha araka an'izao fanaon'izao tontolo izao, mandeha araka izay tiany, mandeha araka izay tiany, izay sitrapony, dia ambinina, hoy izy tsika hoe ambinina izy ireny, hoy izy tsika hoe izay rehetra ataony dia ohatran'ny mety daholo. Jerentsika izy ireny dia manao izay tiany atao, nefa tsika mijery ny tenantsika izany tsika dia ohatran'ny hoe voafehifehintsika. Mijery tsika dia ohatran'ny hoe tsy afaka malalaka manahaka ny ataon'izy ireo fa izy ireo dia afaka manao izay tiany atao. Androany izany Jesosy dia miteny antsika mba tsy ho variana antsika hijery an'ireny satria mahabolisatra antsika, mahasolafaka antsika ary mety hampiverin-dalana antsika. Ohatra fotsiny raisiko izao raha eo amin'ny mpinamana, eo amin'ny mpinamana izany raha mahita ilay mpinamana, namantsika izany tsika dia ohatra hoe namana mbola tsy nahalala an'i Jesosy. Dia jerenao ilay namanao dia tena tahiana, tena ambinina. Tahiana, ambinina, kanefa antsika ohatran'ny hoe izay rehetra ataontsika dia tsy mba misy hitantsika ohatran'ny hoe misy sakasakana, misy fijaliana, misy fahoriana. Dia hampahery antsika izany Jesosy androany hoe aza mijery an'ireny tsika fa miandrandra ny lanitra satria ny tanjona antsika dia Andriamanitra, ho any an-danitra azafady. Ny tanjona antsika dia ho any an-danitra. Inona izany no ataontsika manoloana an'izay mba tsy halatsaka antsika hijery an'izy ireo ho ambinina, mba tsy hijery an'izy ireo izany hoe tena hoe tafavoaka ohatra ny fiainan'izy ireo, miadana izy ireo nefa antsika ohatran'ny hoe misy foana. Misy foana ohatran'ny hoe sakana, olana eo amin'ny fiainantsika. Fa izy ireo dia mifaly mandrakariva ohatra. Dia ny tenin'ny Tompo antsika androany izany hoe ny fifaliantsika izany dia antsika ny miandrandra ny lanitra. Ny fieritreretantsika dia any an-danitra foana. Ny fisainantsika dia any amin'i Jesosy foana. Raha izay izany ny ataontsika dia tsy halan'ny tsinontsinona izay rehetra manodidina antsika. Tsy halan'ny tsy hitantsika ireo zavatra manodidina antsika ireo. Satria isika raha mijery an'ireo dia ho solafaka. Raha isika mijery an'izay rehetra ataon'izy ireo dia ho solafaka. Fa aza mijery an'ireo izany ianao fa miandrandra an'i Jesosy. Hoe ny tanjonako satria izaho mandalo amin'ity tany ity dia ny hahita an'i Jesosy. Hihaona amin'i Jesosy. Hoy izy andininy faha-27 hoe, Fa indro very izay lavitra anao, ary ringanao izay rehetra mijanganjanga mahafoy anao. Fa izaho dia ny ho akaiky an'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao Tompo Andriamanitra no nataoko aroko mba hilaza ny asanao rehetra aho. Amena. Amena. Marina izay nahatonga an'i Paoly niteny hoe voageja manodidina aho izy nefa tsy tery. Voageja antsika saran'ireny voageja ireny manodidina antsika satria tsika tsy afaka hanao izay tiantsika atao fa ny sitrapon'i Jesosy no ataontsika. Tsy ny sitrapontsika intsony no ataontsika fa ny sitrapon'i Jesosy. Ka raha ny sitrapon'i Jesosy izany ny ataontsika dia mila antsika tsy mijery an'ireo intsony. Ny manankarena ambinina, ny mpanankarena hitantsika io, ambinina ny olona, ohatra olona ny asany ohatra mangalatra nefa jerenao ny fiainany mandeha tsara. Ary matetika izy ireny ny andro iainany dia maharitra satria ny Tompo dia mametraka, mampiposaka ny masoandro ao amin'ny tsara sy ny ratsy. Mamela malalaka ny olona rehetra ny antony mba hibebaka. Manana fotoana be dia be mihitsy izy ety izany ambony tany ahafahany mibebaka. Ka raha antsika izany mijery an'ireny dia mora miverin-dalana. Fa ny tian'ny Tompo hotenenina amintsika androany izany dia mijere an'i Jesosy foana. Mijere an'i Jesosy foana mba tsy hahasolafaka anao, mba tsy hahakivy anao. Amen. Izay nahatonga azy niteny teny faharoa hoe, Saiko solafaka ny diako, satria nialona ny mpirehareha aho raha nahita ny fiadanan'ny ratsy fanahy. Indraindray tsika tafalatsaka le fialonana, indraindray tafalatsaka hoe nahoana ary izy ary tsy manan'i Jesosy nefa ny fiainany tsaratsara ambininy. Mahaiza mifaly amin'izay nananao sy mionona amin'izay nananao. Izay le fiononam-po. Izay le mila ananana le fiononam-po. Mba tsy hijerenao ny zavatra manodidina anao. Mba tsy hijerenao an'ireo zavatra manodidina antsika ireo dia be dia be ny fandrika mahalavo antsika. Haleloia. Ka arovy ny tenanao izany an, arovy ny masonao an, ento ao amin'i Jesosy. Amen. Ento ao amin'i Jesosy an. Mba Jesosy hiaro anao mba tsy ho tafalatsaka hijery an'ireo manodidina anao ireo. Mba tsy ho tafalatsaka hialona an'ireo namanao na ny mpanan-karena manodidina anao, jerenao ny fiainany mandeha tonga lavitra, tena tafavoaka, jerena jerenao ny anao mitsolopilopy. Fa ny zava-dehibe ao anatin'izany raha manana an'i Jesosy ianao dia ny handovantsika ny fiainana mandrakizay. Na dia ratsiratsy ary ianao ety ambony tany, tsy jeren'olona ary ianao, haratsian'olona ary ianao, maneke an'izany fa ny tanjona dia ny ho any an-danitra. Haleloia. Izay izany ny tenin'Andriamanitra fohy nomen'ny Fanahy Masina antsika androany. Amena fa hivavaka antsika satria ny takin'ny Tompo amintsika dia vavaka, vavaka, vavaka. Aleloia. Satria tsy ampy vavaka isika. Tsy ampy vavaka. Tsy mazoto fotsiny ny tenin'Andriamanitra fa mila koa izany tsika mazoto mivavaka. Amen. Aleloia. Hivavaka antsika amin'izao fotoana izao an, araka ny tenin'Andriamanitra voaraintsika teo. Mba omen'i Jesosy hery tsika hahery, hahery. Haleloia. Hahery tsika zany tsy hijery ny zavatra manodidina antsika, ny mpanakarena ambinina, ny olona miaina amin'ny ratsy ambinina, tsy hijery an'ireny tsika fa hibanjina an'i Jesosy foana. Amen. Ary angatahantsika ny Tompo hitahiry antsika, ho tehiriziny tsara antsika. Amen. Hionona amin'izay ananantsika. Alléluia. Haleloia. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny teny nomenao teo Tompo malala o. Ho fampaherezana anay tsirairay avy. Manoloana ny manodidina anay Jesosy satria be dia be ny fandrika manodidina anay. Jesosy indraindray izay mijery ny olona manodidina anay, tafavoaka ny fiainany, milamina ny fiainany, nefa ny tsy fantatray fa izany rehetra rehetra izany dia fanamboarana anay sy fiarovana anay mba tsy ho tafalatsaka hanao ny fanaon'izao tontolo izao izay tsy ho malala ao. Koa arovy mandrakariva ny tongotray Jesosy ô, ny masonay Jesosy ô, tsy ho tafintohina Jesosy ô, tsy hijery an'izy ireny Tompo ô, fa ny dianay ny tohizanay dia ny ho any an-danitra Jesosy ô, ny dianay ny tohizanay Jesosy ô dia ny ho any aminao hahita anao Tompo malala ô, hahita anao, hihaona aminao Jesosy ô, haharitra Jesosy ô. Haharitra mangirifiry, haharitra fijaliana. Jesosy malala ô. Mety mahita izay manodidina anay manana, manankarena, manan-katao. Fa izahay Jesosy ô dia olona tsy manana, mahantra kely. Nefa Tompo ô, dia ireny manao ratsy ireny, olona manao ny tsy marina ireny no ambinina. Indraindray izahay kivy sy ketraka ary mila ho solafaka fa kosa Tompo ô mangataka zay ô ampaherezinao foana mangataka zay Jesosy malala ô mangataka aminao hiarovanao ny masonay ny fonay Jesosy ô tsy hijery an'izy ireny fa hibanjina anao hibanjina fa mandalo zay ety an-tany mandalo zay fandalovana ety fa tsy haharitra ety zay Tompo ô ka ny fanirianay dia ny ho any an-danitra ny fanirianay dia ny hahita anao ny fanirianay dia ny hihaona aminao Jesosy malala ô arovy mandrakariva zay Jesosy ô amin'ny manodidina anay arovy Jesosy ô arovy izay amin'ny manodidina anay Tompo malala ô haleloia misaotra Tompo misaotra Jesosy haleloia amen amen amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny délivrance hiditra amin'ny fandroahana ny devoly sy ny asan'ny forongany rehetra, fangatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina hidina hameno antsika, afon'ny Fanahy Masina hameno antsika, afon'ny Fanahy Masina hanodidina ny toerana misy antsika. Amen. Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao izao toerana izao, fenoy ny afonao izao toerana izao, aoka ny afonao Fanahy Masina ô. Ny afonao Fanahy Masina hameno an'izao toerana izao. Ny afonao Fanahy Masina hameno an'izao toerana izao. Ny afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, hidina hameno anay. Hirehetra eto ny afonao, hameno ny tenanay, ny vatanay, ny manodidina anay, ny trano misy anay. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afo mandoro, afo mandoro, afo. Afon'ny Fanahy Masina, midina mameno an'izao toerana izao, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina meno an'izao toerana izao, afonao Fanahy Masina meno an'izao toerana izao, afonao Fanahy Masina hidina eto, ameno ny vatanay, ny sainanay, ny fieritreretanay, ny afon'ny Fanahy Masina, afo ilay mandoro, afo ilay mandoro mandrava ny asan'ny maizina rehetra. Koa fenoy ny herinao izay Fanahy Masina ô, fenoy ny herinao izay Fanahy Masina ô, ameno anay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Misaotra Fanahy Masina ô, Aleloia, Amen, Amen, Amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly izay mandefa fahatezerana, mandefa avonavona, fihatsarambelatsihy, fireharehana, izay ireny rehetra rehetra ireny izany an. dia flesy alefan'i satana hahalavo antsika, hahatonga antsika zany an, raha vao tafalatsaka amin'izay dia mangatsiaka ara-panahy, tsisy fifandraisana amin'ny Tompo intsony. Ka horahantsika amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery ao anatintsika, horavahantsika amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery ao anatintsika. Amen. Jesosy malala ô. Mangataka ny afonao izay. Ilay afonao mandoa Tompo ô, handravarava ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra Jesosy ô, izay mitondra fahatezerana, izay mitondra fahakamoana, izay mitondra hakiviana, izay mitondra fankahalana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, dorako Jesosy amin'ny afonao, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandrava, mandrava ny asan'ny devoly, mandrava ny asan'izy ireo, firongany entan'izy ireo, ny flesy alefan'izy ireo, Doranay amin'ny afonao Fanahy Masinao, doranay amin'ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, ny flesy rehetra alefan'izy ireo Jesosy handavoana anay Jesosy amin'ny amin'ny fahatezerana, amin'ny fakamoana, amin'ny fankahalana, amin'ny fihatsarambelatsihy, amin'ny fialonana, dorana amin'ny afonao, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny ranao Jesosy ô, mandoro, mandrava, manapotika ny asan'izy ireo Tompo malala ô, aleloia, aleloia, amen, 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 amin'izao fotoana izao tsika mbola handroaka ny asan'ny maizina sy ny forongany hatrany tsika, satria izy ireo dia tena hoe tsy matory amin'izao vaninandro farany izao. Tsy matory an, mitady hevitra handavoana antsika, mitady hevitra hahazoany antsika, amen, fa kosa ny Andriamanitra antsika dia mahery, ny Andriamanitra antsika dia mahery, amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny devoly, ny famosaviana, ny asan'ny famosaviana rehetra, amen. Amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny sakafo, amin'ny alalan'ny manodidina antsika. Miasa izy ireo, miasa izy ireo amin'ny manodidina antsika. Ny mpamosavy dia tsy hiteny hoe izaho mpamosavy na ho hitantsika hoe ity aho fa mpamosavy. Fa izy ireo dia amin'ny alalan'ny manodidina satria izy mana-maso maro araka ny efa fantatsika. Dia raha fantany izany tsika fa olona manana an'Andriamanitra dia ny olona manodidina antsika no ataony fitaovana ampiasainy. Alavo antsika izany. Ka raha tsika izany tsy mahafantatra an'io dia tsika lasa tafalatsaka amin'ny piège amin'ny fandrika. Satria mety hankahala an'ilay olona ianao, mety tsy ho tia an'ilay olona ianao nefa ilay izy asan'izy ireo. Izany hoe Piège zany fandrika, fandrika andavoany antsika. Amen. Dia izy ireo ihany koa manafika amin'ny nofy efa fantatsika, manafika koa izy ireo amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny sakafo ihany koa. Ny sakafo hanintsika ihany koa dia afaka miditra koa izy ireo amin'ny alalan'ireny. Amen. Kao raha avadika amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy hanan-kery amin'ny tenantsika, tsy hanan-kery amin'ny fanahintsika. Amen. Ny matetika zany mahalavo antsika, ny mahalavo antsika dia ny manodidina antsika. Eo foana no mandavo antsika zany raha tsy miambina antsika. Amen. Ka hodorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina amin'ny ran'i Jesosy ny asan'ny famosaviana rehetra ravahantsika ary ihany koa ny avion ampiasain'izy ireo satria izy ireo amin'ny alina amin'izao alina izao izy ireo dia mandeha manao réunion manao fivoriana. Amen. Mivory izy ireo dia manozona. Manozona ka raha kristiana zany tsy mivavaka, kristiana variana amin'ny zavatra maro, variana manao zavatra hafa au lieu mivavaka rehefa amin'ny alina dia ny fiainan'izany olona zany dia ho potika. Amen, ny fiainan'olona zany dia ho potika. Alléluia. Ary raha tsy mivavaka antsika dia manota. Raha vao tsy mivavaka antsika dia manota. Fahotana ny tsy vava- ny anao dia tsy mivavaka. Fahotana. Hafa le mivavaka miaraka fa mivavaka ihany koa mitokana. Amen. Satria ianao le mitokana miresaka amin'i Jesosy. Ka ireny izany sakasakana ataon'izy ireo tsy ahafahanao mifandray amin'i Jesosy, hahatonga anao tsy afaka hivavaka, hahatonga anao tsy hivavaka. De izy ireo miasa tena hoe mitady moyen zany. Fa Jesosintsika anefa dia mahery, Jesosintsika anie mpiady mahery, miaro antsika, miady ho antsika. Amen. Jesosy marary ô, Ianao tokoa Jesosy ô no mpiady maherinay, mampandresy anay, miahy anay. Ankehitriny izay Jesosy handroaka ny asan'ny devolin'ny famosaviana rehetra. Izay rehetra ao anatin'izany Jesosy ô, na fantatray na tsy fantatray Jesosy ô, ka ao anatin'ny mpamosavy Jesosy ô, mitady hanapotika ny fiainanay na manodidina anay Jesosy ô, na miresaka nofo na misakafo, dia efa dorako amin'ny afonao Jesosy ô, dorako amin'ny rànao Jesosy ô, ny rànao mandoro, ny rànao mandrava, ny rànao mandrodana Jesosy ô, tonga afo. Rabababababa. Ariariariariari. Oh rabaseka rababababa. Dorana amin'ny afonao Jesosy ô. Dorana amin'ny afonao Jesosy ô. Ny afonao mandoro, ny rànao mandoro. Dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny rànao Jesosy ô. Ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandrava, ràn'i Jesosy mandoro. Mandoro ny asan'ny maizina rehetra, mandoro ny avion rehetra ampiasain'izy ireo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra. Voronga ny entanareo rehetra. Rava ny asanareo rehetra. Rava ny firongan'entanareo rehetra, dafoka rehetra ataonareo miditra amin'ny alalan'ny olona manodidina anay. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, andravako ny ozona rehetra notononinareo, ny ozona rehetra izay tenenin'izy ireo, ny ozona fankahalana, ny ozona fanozonana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo. Rava ny firongan'entanareo. Tafika rehetra ataonareo. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Rava, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra, ny avion rehetra ampiasainareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny teny ozona rehetra izay navoakanareo dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandrava ny asanareo, ran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Jesus. Riaba sika raba baba rava ny firongan'entanareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Koriabasikaraboshikaraba. Keirabashikarababababa. Shikarababa. Rava, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny maso mystique rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy. Jesus. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ny pentimpentina rehetra. Tafika rehetra. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly franc-maçonnerie, illuminati, occultisme. Na iniana ny fanafody ampiasain'izy ireo, magie blanc, magie rouge, magie inona, be dia be zavatra ampiasain'izy ireo fa ny afon'ny Fanahy Masina, ny ran'i Jesosy dia mandoro, mandrava ny fitaovana rehetra ampiasain'izy ireo ary angatahantsika koa ny Tompo hikasika azy. Jesosy malala. Sa Jesosy dia handrava ny asan'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme satria izy ireo Jesosy dia mahita ny toerana misy anay. Fantany izy ireo. Kanefa kosa Jesosy ô, ny herinao dia ambonin'ny herin'izy ireo. Ny herinao dia ambonin'ny herin'izy ireo Jesosy malala. Ka raisiko ny hery sy ny fahefana. Androtanako ny plan rehetra ataon'izy ireo. Ny fihevitra ratsy rehetra omanin'izy ireo Jesosy dia napotika ny fiainanay. Dia efa dorako amin'ny ranao Jesosy ô. Dorako amin'ny afonao Jesosy ô. Ilay afonao mandoro, ilay afonao mandrava. Mandrava ny ariasina. Jésus. Tous les œuvres de franc-maçonnerie, j'envoie les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy mandrava ny asan'ireo France. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy mandoro. Mandoro ny asan'izy ireo. Mandrava ny asan'izy ireo satria manodidina ny Jesosy teny fiarovanao. Manodidina ny teny fiarovanao. Jesus. Rava ny asan'izy ireo. Rava ny fongan'entan'izy ireo. Rava ny asanareo. Rava ny fongan'entanareo. Ny flesy rehetra alefanareo dia efa tsisy ambinina fa ravana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mandoro. Afo. Ranao Jesosy, ranao le mahery. Karabaseka. Riabasikara. Rabasikara. Karushikarbate. Ny flesy rehetra alefan'izy ireo Jesosy. Rabashika rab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 a. Dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao Jesosy. Ny marmite, ny vilany rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy fa dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, ravahana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ravahana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Androaka antsika amin'izao fotoana izao. Ny fanahin'ny zazavavindrano, ny reine de la côte rehetrarehetra izay avy any anaty rano rehetra, avahantsika amin'ny anaran'i Jesosy, dorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Jesosy malala, raisinay ny hery sy ny fahefana handravana ny asan'ny famosaviana rehetra, ny asan'ny fanahy zazavavindrano, ny asan'ny fanahin'ny reine de la côte, ny Jezabel, zany sy zany Jesosy dia fanahy mamitaka manodidina anay Jesosy ô, be dia be izay mitady handavo anay fa eto i Jesosy dia efa nomenao ny hery sy ny fahefana handravarava, handravarava ny asan'ny devoly rehetra. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mandoro. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina mandoro. Afon'ny Fanahy Masina. Rapasakadapakatatatata. Fanahy zazavavin'ny trano. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana. Rabasy. Ravana amin'ny ranao Jesosy ny fanahy zazavavin'ny rano rehetra. Ny fanahin'ny reine de la côte rehetra Jesosy izay manafika amin'ny nofo na physique dia efa ravako amin'ny herinao Jesosy satria ny herinao dia misy afo, ny ranao dia misy afo. Haricot shekara ba shekara ba ba ba. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Raba shekara ba ba Raba ba shekara ba Fanahy zazavavin'ny trano. Amin'ny anaran'i Jesosy. Avako amin'ny anaran'i Jesosy. Avako. Rano Jesosy mandoro. Ny fanahy zazavavin'ny rano. Ny fanahin'ny Reine de la Côte. Dorana amin'ny ranao Jesosy ô. Dorana amin'ny afonao Jesosy ô. Dorana amin'ny ranao Jesosy ô. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Fanahin'ny crocodile. Ny fanahin'ny zazavavindrano. Raba seka raba baba baba. Reba seka raba baba baba. Haleloia. Haleloia. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy manapotika. Ranao Jesosy manapotika. Ranao Jesosy. Rano Jesosy mandoro anareo. Forongana entanareo rehetra, tafika rehetra ataonareo rehetra dia efa tsisy ambinina. Avahana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo. Fanahy zazavavindrano, fanahy reine de la côte, fanahy Jezabela, dorana fatotra amin'ny rano Jesosy any an-davaky ny helo. Alléluia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy manambady. Alléluia. Ny fanahy manambady isaraho. Raha manafika anao izany isaraho, tena mitenena mihitsy anao, aza manaiky fotsiny amin'izao ho tafihin'izy ireo. Amen. Aza manaiky ho tafihin'izy ireo. Satria raha tonga Jesosy tsy ho tafakatra anao ary tsy ho tafiditra ny lanitra. Satria tsika tsy natao hanambady amin'ny nofy. Amen. Haleloia. Haleloia. Ary izany fanahy manambady an, ny lesbienne, ny homosexuel. Io rehetra rehetra ireo dia asan'izy ireo. Raha ao anatin'izany ianao an, dia mila miala tanteraka amin'ireny. Isaraho raha manafika anao ny fanahy manambady isaky ny alina. Zaho hoe tsy anareo tsony fa efa fofombadin'i Jesosy, efa zanak'i Jesosy, efa nanolo-tena ho an'i Jesosy ianao. Dia tsy ananareo fahefana tsony hoe. Voavidin'i Jesosy tamin'ny rany aho. Amen. Voavidin'i Jesosy tamin'ny rany aho. Mila miteny izany ianao. Mila miteny. Teneno mihitsy hoe efa voavidin'i Jesosy amin'ny rany aho ary zanakan'i Jesosy aho. Tempolin'ny Fanahy Masina tsy hananareo fahefana. Satria mihaino izy ireo. Maheno izy ireo. Amen. Ny maha zanak'Andriamanitra anao dia ianao mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy. Ny maha zanak'Andriamanitra anao dia ianao mankatò ny didiny. Dia amin'izay fotoana izay na tonga izy ireo hitady hanafoka anao amin'ny alina, hitady hanafoka anao, efa niteny ianao ary nandroaka dia tsy manantona anao izy. Tsy afaka hanao n'inon'inona anao izy. Amen. Satria zanakan'i Jesosy ianao. Tu dois parler. Efa nampianariko teto foana angamba zay. Ny zavatra rehetra dia efa nozaraiko teto antsika fa anjarantsika no manao pratique. Anjarantsika ny manao pratique. Amen. Alléluia. Hisy fotoana hitondrantsika an'izay izany hoe hanazavana an'izay tsara hoe inona moa ilay fanahy manambady. Inona ny fanahy manambady satria raha tonga Jesosy izany ka tratrany ao anatin'izay ianao an, ny fanahinao maloto. He le fahamasinan'ny fanahy, le fanahinao maloto, dikan'izay zany ny fanahinao voafatotra. Dikan'izay ny fanahinao voafatotra matoa izy ireo mbola afaka manafika anao. Amen. Ny nofontsika zany dia mila nofy masina madio. Rehefa antsika zany manonofy dikan'izay ny fanahintsika madio. Manonofy ny zavatra ny lanitra, manonofy dia madio ny fanahinao zany hoe zava-baovao avy any ambony ny azonao. Amen. Dia ny nofy mila fantatsika fa ny nofy dia fampahalalana, fampahalalana ny ara-panahintsika, fampahalalana anao zany. Fampahalalan'i Jesosy ny zavatra tokony atao sy tsy tokony atao, mampahalala anao Izy ny zavatra mety sy ny tsy mety, amin'ny alalan'ny nofy itenenan'i Jesosy antsika. Dia matoa zany manafika anao io devoly io, io fanahy manambady io, dikan'izay tian'i Jesosy ho tenenina ianao mitsangàna, mivavaha, miadia. Ary eo tsy mandositra zany an. Ary eo tsy azonao mamim-pomba na koa hoe ataontsika mandroaka antsika eto, mandroaka hoe miala, miala, ravana amin'ny ran'i Jesosy sy ny sisa, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Fa raha vao tsy manana fiainana fandehanana fahamasinana ianao dia tsy matahotra anao izany mihitsy ireo, tsy hatahotra na ianao hanao ahoana na hanao ahoana. Amen. Dia vie de prière, vie de jeûne. Vie de prière, vie de jeûne. Dia fandehananao amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Ireo izany tokony ho garder-nao foana. Fa raha ianao vehivavy mahery mivavaka, lehilahy mahery mivavaka, matahotra devoly. Matahotra izy hanantona anao. Amen. Manohatra ohatra anao un jour, andro iray ianao mivavaka, andro iray ianao mivavaka mihitsy mitady ny tavan'ny Tompo. Mba hanafahan'i Jesosy anao amin'ny fanahy manambady ohatra. Alléluia. Fa ho avy ny Tompo hamangy anao ary hanafaka anao. Satria ny bin'izy ireo dia haka ny étoile antsika. Ny étoile antsika ny alain'izy ireo. Ny étoile antsika. Hitantsika Jesosy teraka. Dia le kintana, dia le étoile an'i Jesosy, le fahazavana izay hitan'ny magy. Izay nahatonga an'i Heroda nampaniraka miaramila namono zaza latsaka ny 2 taona. Satria hitany le étoile an'i Jesosy mamiratra. Saingy tsy azony. Saingy tsy azony. Amen. Ho tahaka izany koa anie isika mba tsy ho azon'izy ireo ny fanahintsika, ny étoile antsika. Haleloia. Jesosy malala ô, raisinay ny hery, ny fahefana, ny sabatra, ny fiadiana, andradananay, andravanay ny asan'ny fanahy manambady rehetra. Eto izay Jesosy ô dia misaraka amin'izy ireo. Eto izay Jesosy ô dia misaraka amin'izy ireo satria izay dia zanakao, fofombadinao, zanakao ampiakarinao izay Jesosy ô. Fofombady ampakarinao izay Jesosy malala ô. Tempolinao izay Jesosy malala ô. Ka ny angatahanay Jesosy dia ny herinao Jesosy ô, handroaka handravarava ny asan'ny fanahy manambady rehetra Jesosy ô. Hodorana amin'ny afonao Jesosy ô, hodorana amin'ny herin'ny afonao Jesosy dia ny afon'ny Fanahy Masina. Handrava ny asan'izy ireo, handrava ny fandrika rehetra alefan'izy ireo, ny tafika ataon'izy ireo amin'ny alina, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako ny asanao rehetra, ravako ny fonganetanao rehetra, ny tafika ataonareo amin'ny alina, ny tafika ataonareo amin'ny alina, ny tafika ataonareo amin'ny nofy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery amin'izao alina izao, tsy manan-kery amin'ny tenako intsony ianareo, satria izaho dia masina ho anao Jesosy, masina ho an'i Jesosy, ka tsy anananareo fahefana intsony, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny firongana entanareo rehetra any an-davaky ny elo, any an-davaky ny elo, miala miongotra amiko nareo, miongotra tsy manafika ahy nareo, tsy manafitafika anareo fa efa rava, fahavalo efa resy ianareo, ary izaho dia tsy manan-janaka aminareo intsony, ravako, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina ny zaza rehetra noforoninareo amin'ny alalako, dorana, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro ny zaza rehetra noforoninareo. Haleloia. Haleloia. Indraindray tsika manonofy misy zaza miaraka amintsika. Zaza mampinono zaza tsika. Tsarovy fa tena tena zava-misy zany. Tena dikan'izay ianao manan-janaka any amin'ny monde des ténèbres. Dikan'izay ianao manan-janaka. Dia le zaza, iny tonga amin'ny alina manafika anao ihany koa. Dia tonga aminao dia sahalan'ny hoe mitady nono ohatr'izany satria matoa izy hanao firaisana aminao zany dia niteraka aminao na nijanaka aminao. Be dia be ohatra amintsika io dia manan-janaka any amin'ny monde des ténèbres. Ka mila ravana, mila tapahana, mila dorana ao amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Amen. Mba tsy hanahy satria ireny zaza ireny mi-contrôle ny fiainanao. Izy no manaraka anao n'aiza n'aiza n'inon'inona ataonao. Hoe mamanay iny dia arahany n'aiza n'aiza ny alehanao sy ataonao. Amen. Alléluia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny habakabaka, ny esprit rehetra eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny lanitra. Eny ihany koa dia misy fanahy ratsy izay mi-bloquer ny bénédiction-ntsika. Ny valim-bavaka avy any ambony sakanan'izy ireo, ny avy ety ambany sakanan'izy ireo. Misy devoly zany eo amin'ny habakabaka dia miandry fotsiny, mijery fotsiny izay vavaka rehetra miakatra, dia raha fantany ohatra hoe iny vavaka iny nanota ohatra ilay olona dia raisin'izy ireo iny vavaka iny, tsy tonga tsy tafakatra any. Any amin'ny Tompo, any amin'i Jesosy. Dia hoy izy ianao, za mivavaka foana, mivavaka nefa tsisy valiny, tsy mahazo valim-bavaka mihitsy. Dia ny antony tsy ahazoanao valim-bavaka mihitsy, satria izy ireo misakana eo amin'io lanitra habakabaka io. Haleloia. Misy devoly be dia be misakana ny vavakantsika. Tsy ny vavaka rehetra izany no tafakatra any an-danitra. Fa ny olona mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana, fatahorana Andriamanitra dia iny vavaka iny tsy afaka ho sakanan'izy ireo. Na dia misakana aza izy ireo satria misy ny misy ny mbola misy ny tribunal de prière. Misy ny vavaka tena hoe miady ange ny anjely sy ny devoly e. Miady. Tsarovy fa mpanompon'Andriamanitra ampiasainy koa ny anjely manao ny asa, andro aman'alina. Andro aman'alina izy ireo. Tsy matory, miasa, miasa. Haleloia. Ka raha ny vavaka antsika zany matimaty, ny fiainantsika tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, dia iny vavaka iny zany misy miady eo zany, ataon'ny anjely ahoana moa hiady an'ilay vavaka raha ohatra ka antsika ao anatin'ny fahotana zany. Tsisy ny azo atao fa tonga dia satana mihazona an'iny vavaka iny. Aleloia. Hitantsika tantaran'i Daniela nefa Daniela anie olona masina e. Olona masina Daniela nefa mbola nisakanan'izy ireo ny vavaka, ny valim-bavaka. Ratsy ilay anjely Mikaela nidina niady taminy, voahazo ilay valim-bavaka. Amen. Misy reine du ciel koa eo amin'ny eo habakabaka eo. Premier ciel, deuxième ciel, reine du ciel. Dia le ivavahan'ny olona Masy Maria, sary vongana. Misy ihany koa izany monde amin'io lanitra faharoa sy voalohany io. Satria ny Tompontsika tsy eo amin'ny lanitra voalohany sy faharoa, fa any amin'ny lanitra fahatelo. Haleloia. Ka manomboka izao mila fantatrao. Mila fantatrao hoe vavaka hoe mankaiza izaho mivavaka isan'andro. Mankaiza ny vavaka anao? Miakatra tokoa any amin'ny Tompo ve? Haleloia. Haleloia. Eo amin'izy ireo izany manana maka endrika izy ireo biby. Ao ny maka endrika dragona, ao ny maka endrika bibilava. Dia misy ny démon, demi homme, demi animaux. Nampatahotra aho kanefa kosa ny Tompontsika dia lehibe, mandresy ny herin'ny fahavalo, ny herin'ny aizina rehetra, ny herin'ny aizina rehetra dia resin'i Jesosy izany. Efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ka miadia, miadia mivavaka mba ho tafakatra ny vavakanao any amin'i Jesosy. Misy sivana ny vavaka ataontsika ary chaque prière isaky ny vavaka ataontsika Jesosy isaky ny vavaka ataontsika dia mi-compte eo anatrehan'Andriamanitra mijery hoe vavaka nataony tandroany inona ny vavaka nataony androany niakatra ve le vavaka sa tsy tafakatra vavaka nataonao tamin'ny omaly afak'omaly ohatra Niakatra ve iny vavaka iny sa tsy niakatra any amin'ny Tompo? Dia diniho impy mandritra ny herinandro ianao mivavaka, dia tafakatra ve ilay vavaka? Mety ho iray na roa amin'iny tafakatra any amin'i Jesosy. Amen. Satria raha mivavaka antsika ohatra raha nofo be ihany koa dia tsy mihaino Andriamanitra satria izy Andriamanitra dia fanahy. Ka raha antsika mivavaka aminy dia mila mivavaka araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina, izany hoe hoy izy ny tenin'Andriamanitra Romana 8:14 hoe izay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Dikan'izay izany raha tsy ao anatinao Fanahy Masina. Raha ianao tsy mandeha araka ny Fanahy ka mivavaka dia tsy miakatra, tsy tonga any amin'i Jesosy, tsy mihaino Izy satria nofo be no mandeha. Fa rehefa Fanahy Masina mitarika anao, feno Fanahy Masina ianao, Fanahy Masina mitoetra ao anatinao, dia iny vavaka iny an, rehefa nibebaka anao nifona dia miakatra any amin'ny Tompo. Alléluia. Isaky ny tenin'Andriamanitra, vavaka ataontsika dia mikaonty eo anatrehan'Andriamanitra. Jereo ny nivavaka ve i Anna tandroany? Adiny firy izy tandroany nivavaka? Vaky tenin'Andriamanitra, fandinihan-tenin'Andriamanitra. Adiny firy izy nipetraka nandinika ny tenin'Andriamanitra? Haleloia. Ka aoka izany ny vavaka antsika ho tonga afo, ho tonga afo any amin'i Jesosy. Satria jereo fotsiny fa géant, géant ngeza be, géant ngeza be, devoly, tsy misangisangy, io no mihazona ny vavaka antsika, ny tenin'Andriamanitra vakintsika, tenin'Andriamanitra izay vakinao manao ahoana ianao rehefa mamaky ny tenin'Andriamanitra. Eto dia le vavaka personnel lazaina eto. Vavaka anao mitokana mihitsy. Dia fandinihanao baiboly anao manokana. Amen. Haleloia. Androaka antsika amin'izao fotoana izao. Ny asan'ny devoly rehetra amin'ny premier ciel, deuxième ciel, arodano amin'ny anaran'i Jesosy. Arodano amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy voasakasakanareo intsony ny vavaka izay ataoko. Tsy voasakasakanareo intsony ny vavaka izay asandratro any amin'i Jesosy. Haleloia. Mba tsy ho zava-poana ny vavaka noho ny efa tsisy zavatra, tsisy zavatra hoe niakatra na neken'Andriamanitra ny vavaka nataonao. Amen. Jesosy malala ô, ny herinao, ny fahefanao Jesosy handrava ny asan'ny devoly rehetra. Devoly rehetra izay misakana ny vavaka Jesosy amin'io premier ciel, deuxième ciel io dia efa rodana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny hery ny afonao Jesosy ny angatanay. Ny hery ny afonao Jesosy ny angatanay. Hidina handravarava Jesosy ny devoly rehetra misakana ny vavaka tsy hiakatra any aminao. Ravahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ravahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Izay rehetra mangalatra ny bénédiction, izay rehetra nangalatra ny bénédiction Jesosy, ny bonheur izay manao ahy Jesosy, dia averinao aty amiko izany Jesosy, hiverina aty amiko izany Jesosy, fa izay rehetra nalain'izy ireo dia efa tsisy ambina, tsisy tanteraka Jesosy, ny blocage rehetra ataon'izy ireo tsisy ambina, tsisy tanteraka Jesosy, ravahako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Rava ny asanareo, rava ny firongan'entanareo rehetra. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy tonga afo, ran'i Jesosy tonga afo. Miala, miongotra, miongotra ny sakasakana rehetra ataonareo mba ho tonga any aminao Jesosy ny vavaka izay ataonay. Ny vavaka izay sandratray Jesosy malala. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Jésus. Tout ce qui est dans les reines du ciel, reine du ciel, roi du ciel. Je renverse les autels, je renverse au nom puissant de Jésus. Je les détruis, je les renverse, je les détruis au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, je renverse, je renverse. Je renverse tout ce qu'ils ont caché au premier ciel, deuxième ciel, tous les esprits des dragons, esprits des lions, tous les esprits qui ne viennent pas de toi, qui prennent les formes des animaux, Seigneur Jésus, tout ce qui est les chats, les chiens, je l'envoie les feux maintenant, les feux les brûler, les feux les détruire, les feux les brûler, les feux les détruire dans les lieux des enfers, au nom puissant de Jésus. Sortez sur ma route, sortez sur mes chemins. Les feux vous détruisent, les feux vous détruisent, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Brûlez, détruisez, papa. Brûlez par les feux du Saint-Esprit, brûlez par les feux du Saint-Esprit. Alléluia. Hallelujah. Hallelujah. J'ai vu mahita maritana zao. Alléluia. Mahita maritana zao. Alléluia. On va envoyer les feux. Maritana dia caméra. Caméra avy any amin'ny monde des ténèbres. Doro amin'ny rany Jesosy amin'izao fotoana izao. Rany Jesosy mandoro, rany Jesosy mandoro, mandoro ny caméra anareo rehetra, ny vidéo rehetra alefanareo, ny caméra rehetra mijery ny fiainanay. Dorana amin'ny rany Jesosy, dorana amin'ny rany Jesosy, dorana amin'ny rany Jesosy, rany Jesosy mandoro, rany Jesosy manapotika, rany Jesosy mandrava, rany Jesosy mandoro, rany Jesosy mandoro, mandoro, mandoro. Mandoro ny asanareo rehetra, mandoro ny asanareo rehetra, mandoro ny caméra-nareo rehetra, dorana ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, potehina amin'ny rany Jesosy, potehina amin'ny rany Jesosy, rany Jesosy manapotika, rany Jesosy manapotika ny caméra rehetra ataonareo. Alléluia, miala, miala, miongotra, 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 caméra rehetra apetranareo amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao, niniana zava-miafina rehetra izay jerenareo fiainako ato, torako amin'ny rany Jesosy, torako amin'ny rany Jesosy, ny caméra rehetra tafiditra tsy fantatro, tsy hitako Jesosy ao, dia efa dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ranao, ranao mandoro, ranao mandrava, ranao mandoro, ranao mandrava Jesosy malala. Rava ny asanao rehetra, rava ny fongana hitanao rehetra, rava Jesosy, rava Jesosy. Alléluia. Alléluia. Nahita maritana aho teo. Ny maritana dia fahita lavitra an'izy ireo. Fahita lavitra izy ireo mijery izay rehetra ataontsika amin'ny tranontsika. Raha misy faroratra, raha misy faroratra na maritana dia aza avela fa vonoy ary diovy jereo amin'ny coin-n'ilay trano. Jereo ny coin-n'ilay trano fa ireny dia point de contact. Point de contact hijeren'izy ireo ny fiainantsika. Alléluia. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo malala. Misaotra Jesosy. Misaotra ny fiasanao Fanahy Masina. Misaotra ny fiasanao Fanahy Masina. Aleloia Amen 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 Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka tsika hivavaka tsika ho an'ny firenentsika. Vavaka tsika ho an'ny firenentsika malagasy rehetra tsy vaky volo antsika am-bavaka. Ny zavatra rehetra mitranga ao amin'ny firenentsika, ny zava-misy rehetra ho antsika ao amin'i Jesosy izany. Amen. Dia tokony hivavaka ho an'ny firenentsika, hivavaka antsika ho an'izay rehetra ao anatin'ny mbola fijangajangana, fisotroana toaka, fangalaram-badin'olona, maro tsika mahalala izay zava-misy ao izany dia entintsika am-bavaka. Amen. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Indreto izay Jesosy mbola miray saina miray fo mivavaka ho an'ny firenenay. Mivavaka ho an'i Madagasikara manokana Jesosy ô. Ianao mahalala ny anton'ny zavatra rehetra. Jesosy malala. Fona ho an'ny firenena izay. Mpamindrafo Jesosy ô. Mamindrafo aminay Jesosy ô. Fona ho an'ny firenenay Dada ô. Maloto ny firenenay Jesosy ô. Maloto ny firenenay Jesosy ô. Feno ota, feno tsy fankatoavana anao, tsy fanarahana ny sitraponao, mandika ny didinao, tsisy manao ny marina intsony, ka dia ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao. Fona Jesosy ô. Fona ho an'ny fireneko Dada malala. Fona Jesosy mamindrafo mamindrafo ny firenena malagasy rehetra. Ao Jesosy no mbola ao anatin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, fangalaram-badin'olona Jesosy fonany bebahana eto anatrehanao. Fona Jesosy ho an'ny malagasy rehetra tsy vaky volo. Ao Jesosy eo no mbola ao anatiny rendrarendra izao tontolo izao Jesosy ô. Vonany eto anatrehanao Tompo ô. Mifona Jesosy, mifona Jesosy, mifona eto anatrehanao Tompo malala ô. Fona manokana ihany koa Jesosy malala ô. Ho an'ireo izay mbola voafaritra ao amin'ny firenenay. Voafaritry ny fangalaram-badin'olona, fijangajangana, fifohana sigara, fisotroana toaka. Mamindrafo ny fireneko Jesosy. Alléluia. Mindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Alléluia. Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Alléluia. Alléluia. Amindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy ho an'ny filoham-pirenena mpitondra rehetra. Jesosy ô. Mba hisy filaminana ny firenenay. Hisy filaminana ny firenenay Jesosy. Izany italahoana eto anatrehanao Jesosy. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Malagasy rehetra namanay. Jesosy ô, kasiho Jesosy. Kasiho Jesosy. Haleloia. Haleloia. Mamindrafo Jesosy mamindrafo ho an'ny mpitondra amin'ny fony eto anatrehany. Fona Jesosy mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy amin'ny firenenay. Aoka Jesosy ô. Aoka Tompo malala ô. Mba tsapa-tena ny Malagasy ka hibebaka hiverina aminao. Hatrany amin'ny mpitondra firenena Jesosy, amin'ny mpitondra anay Jesosy dia vonany eto anatrehanao. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, kasiho Jesosy, kasiho Tompo ô. Alléluia. Alléluia. Karo shikaraba. Koraba shikarababa. Kiraba shikaraba. Hallelujah. Hallelujah. Misaotra Jesosy. Haleloia, masina, masina Andriamanitra. Masina, masina Andriamanitra. Haleloia. Haleloia, masina, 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 masina Andriamanitra. Masina, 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 masina. Haleloia, masina, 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 masina. Haleloia, masina, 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 masina. Haleloia, masina. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Hivavaka antsika izay rehetra manana olana tokantrano, problema tokantrano, Jesosy haniditra sehatra. Hampilamina ny tokantrano izay mikorontana amin'izao fotoana izao. Haleloia. Haleloia. Hivavaka antsika ny manana olana an-tokantrano rehetra. Hivavaka antsika izay rehetra manana olana rehetra. Na tsy fantatsika ary inona ny olana dia antsika am-bavaka ihany. Amen. Aleloia Jesosy malalo indrindra Jesosy mivavaka Tompo ho an'izay rehetra manana olana adi-tsaina problema amin'izao fotoana izao Jesosy dia angatahanay Jesosy ao amin'ny ranao fo Tompo. Hamindra fo Ianao Tompo ô. Hiditra an-tsehatra handamina izay rehetra mikitoatoana rehetra Jesosy amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Ao ihany koa Jesosy ô. Manana olana tokantrano, ady an-trano, miady lava tsisy fankazahoana. Ampianaro Jesosy hahalala ny fahamarinanao Jesosy ô. Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy. Alléluia. Jesosy Ianao Jesosy handamina Jesosy rehetra ao anatin'ny olana amin'izao fotoana izao. Ianao Jesosy namaha ny olana, ny problème ny tokantrano rehetra. Ianao ny hamaha ny olana, ny olana rehetra Jesosy. Izay ao anatin'ny kitoatoana Jesosy anaty adin-tsaina. Mitady ny tavanao mahatsiaro kivy ho ketraka Jesosy. Tompo ô, Ianao Tompo malala ny hamangy an'izy ireo satria zanakao ihany koa. Sikaraba shikaraba kataba shikaraba. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Ianao Jesosy hamaha ny olana rehetra. Ianao Jesosy hamaha ny problème rehetra izay ao anatin'ny ady tokantrano. Problème tokantrano etsy sy eroa Jesosy. Aleo tsy Karikinama sikaraba alikotaba sikarababababa Sisy Sisy. Arako sikarabababa Ekaraba sikarababa. Hirako asika ry Baba. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Alohan'ny hamaranantsika ny fotoana, hivavaka antsika ho an'ny kamboty. Vavaka antsika izay rehetra any am-ponja. Izay rehetra any am-ponja, mety mijaly amin'izao fotoana izao. Mety misy any manolo-tena fa tsy fantany ny ataony. Fa ny Tompo mahalala haniraka ny mpanompony hakany ihany koa. Haleloia, ka hivavaka antsika ho an'izy ireny mba hisy olona ataon'ny Tompo fitaovana ihany sahirana ihany tsy manana, hiahy an'ireny any am-ponja ireny, hiahy ihany koa ny marary ny tsy salama. Haleloia. Jesosy malala mbola mivavaka izay ho an'ny mahantra, ho an'ny kamboty, ho an'ny tsy manana ray aman-dreny, tsy manana ray reny Jesosy ô. Mijaly, mahatsiaro ory. Tompo ondrafo mamelà mamelà ny heloka an'izy ireny Jesosy ô. Ao ny kamboty tsy manan-kohanina, tsy manana tsy manan-katao Jesosy ô. Tompo ô, Ianao nanome hanina an'izy ireny, hanome izay sahaza an'izy ireny. Ao ihany koa Jesosy ô, an'ireo any am-ponja Jesosy ô. Misy, mety misy mamoy fo Jesosy ô. Mety tsisy, tsisy ratsy izay nataony, mety misy Jesosy ô no voaendrikendrika any amin'ny fonja. Tompo ô, mamindra fo Ianao, ary Ianao dia mpitsara marina Jesosy malala ô, ka dia mamindrà fo Jesosy ô. Jesosy ô. Miahia an'izy ireny Ianao Jesosy ô, mijere an'izy ireny Ianao. Omeo izay sahaza an'izy ireny. Omeo izay rehetra ilain'izy ireny Tompo ô. Aoka koa Jesosy izay tsirairay avy ataonao fitaovana. Ataonao fitaovana Jesosy. Hanome izy. Hanome an'izy ireny sahirana kamboty. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen, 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 amen. Hamarana ny fotoana tsika. Misaotra ny Tompo lehibe tsika ny fanatrehany sy ny fiarahany tamintsika teto. Ny fotoanantsika dia rahampitso ihany koa. Raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo ary raha omeny fotoana, raha omeny fahafahana Azy ny Tompo amin'ny programa sy ny rehetra rehetra dia izay fitarihany eo no arahantsika. Haleloia. Jesosy malala misaotra anao eram-po eran-tsaina izay nifanatrehanao teto. Misaotra ny fiasan'ny Fanahinao Masina mivavaka amin'ny teninao na dia fohy ary izany Tompo malala aho dia mino fa misy teny voarainay tao. Jesosy ô mifona ihany koa amin'ny Amin'ireo Jesosy izay nataonao Jesosy ny valim-bavaka efa azonay sahady. Amin'izay rehetra nataonao ny fanafahana, amin'izay rehetra voafatotra dia efa isaoranay Anao sahady. Isaoranay Anao sahady Tompo malalo ny zavatra rehetra satria miara-miasa maso ny zavatra rehetra eo aminao ho anay zanakao Jesosy malala. Ka dia misaotra Tompo ô mankasitraka Jesosy ô apetraky ny am-pelatananao fotoana rapitso a ny fotoananay Jesosy ô mba tena Jesosy hanatrika foana ianao amin'izay rehetra ataonay mifonako aminao raha nisy zavatra tsy nety nataoko teto Tompo malala ô tsy nankasitrahanao dia mifonako aminao izany koa raiso Jesosy ô ny vavaka sandratray raiso Jesosy Raiso Jesosy ô ny vavaka rehetra nasandratray teto. Raiso Jesosy ô mba ho tonga any aminao. Ka tsy ho lany foana ny fotoananay Jesosy ô izay niaretanay teto. Fa mba hiakatra any aminao ny vavaka nataonay Tompo. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen, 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 amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Amen. Ny fotoanantsika zany dia rahampitso indray. Amen araka ny fotoana izay omen'ny Fanahy Masina antsika eo. Vavaka ataontsika, vavaka dia mindini-tena Andriamanitra. Za moa zany manaraka izay fitarihan'ny Fanahy Masina foana. Mbola misy le fijoroana vavolombelona iny an. Fa mbola votoizana ny fotoana mampety azy. Dia vavaka zany mandritra ny 3 andro izay no takian'ny Fanahy Masina. Vavaka sy tenin'Andriamanitra fohy. Satria efa be dia be ny fampianarana narahantsika teto an, be dia be ny fampianarana nozaraiko teto an. Dia ny takian'ny Tompo izany dia ny hampiharana azy. Izany hoe tsika mampihatra, mampihatra ilay teny fa tsy juste mihaino fotsiny ihany na koa hoe juste hoe mandalo fotsiny tsika mihaino ny rehetra izay voalazantsika teto fa henointsika izany ireny dia ampiharintsika, izay izany takian'ny Tompo, izay takian'i Jesosy. Fa dia mirary soa antsika rehetra izany amin'ny fotoanantsika rahampitso an. Dia misaotra antsika rehetra nahantra nihaino hatramin'ny farany an. Misaotra antsika rehetra niaraka nivavaka. Ny Tompo hampitombo hatrany hery antsika, hampitombo hitombo hatrany tsika amin'ny fandraisana ny Tompo. Indraindray mety hoe sarotra ny lalana fa ny Tompo tsy mandao antsika fa eo amintsika foana. N'inon'inona nataontsika dia eo Izy. Mijery antsika, mihaino antsika, mandre izay rehetra ataontsika. Koa mitandrema foana amin'ny famindrantsika sy ny falehantsika. Amen. Dia tahian'i Jesosy daholo tompoko a. Dia rahampitso fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo. Amen.